Matio toko fahafito. Aza mitsara mba tsy hotsaraina ianareo, fa araka ny fitsarana ataonareo no hitsarana anareo, ary araka ny ohatra ataonareo no hanoharana ho anareo. Ary nahoana ianao no mijery ny sombin-kazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao, fa ny andro eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaroanao? Ary ahoana no ilazanao amin'ny rahalahinao hoe, Aoka hanaisotra ny sombin-kazo eo amin'ny masonao, nefa indro ny andro eo amin'ny masonao? Ry mpihatsaravelatsihy, esory aloha ny andro eo amin'ny masonao, ary amin'izay vao ho hitanao tsara ny hanesoranao ny sombin-kazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Aza omeny an'ny alika izay masina, ary aza atsipy eo anoloan'ny kisoa ny vatosoanareo, fandrao hanitsaka azy izy, dia hifototra ka hamiravira anareo. Mangataha, dia homena ianareo. Mitadiava, dia hahita ianareo. Dondony, dia hovohana ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no hovohana. Ary iza moa aminareo raha angatahan'ny zanany mofo no hanome azy vato? Ary raha angatahany hazandrano no hanome azy menarana? Koa raha ianareo na dia ratsy aza, mahalala hanome zava-tsoa ny zanakareo, tsy mainka va ny Rainareo izay any an-danitra no hanome zava-tsoa an'izay mangataka aminy? Koa amin'izany, n'inon'inona tianareo hataon'ny olona aminareo, dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany, fa izany ny lalàna sy mpaminany. Midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady, ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any. Fa ety ny vavahady, ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Mitandrema ianareo, fandrao voafitaky ny mpaminany sandoka, izay mankao aminareo amin'ny fitafian'ny ondry, fa ao anatiny dia ambodia mitohy izy. Ny voany no ahafantaranareo azy. Manoto voaloboka amin'ny tsilo va ny olona, na aviavy amin'ny songosongo? Dia toy izany, ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra dia mamoa voa ratsy. Ny hazo tsara tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy tsy mety mamoa voa tsara. Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka hatsipy any anaty afo, ka dia ny voany no hahafantaranareo azy. Tsy izay rehetra manao amiko hoe, Tompoko, Tompoko, no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Maro no hanao amiko amin'izany andro izany hoe, Tompoko, Tompoko, Tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay? Ary dia ambarako amin'ny marimarina hoe, Tsy mba fantatro akory ianareo hatrizay hatrizay. Mialà amiko ianareo mpanao meloka. Koa amin'izany, na zovy na zovy ny mandre izany teniko izany ka mankatò azy, dia oharina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy, izay manorina ny tranony eo ambony vatolampy, ary latsaka ny ranonorana ka nisy riaka be sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, nefa tsy nianjera izy satria efa naorina teo ambony vatolampy. Fa izay rehetra mandre izany teniko izany nefa tsy mankatò azy dia oharina amin'ny lehilahy adala, izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny fasika. Ary latsaka ny ranonorana ka nisy riaka be, sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, dia nianjera izy ka loza ny fianjerany. Ary nony efa vitan'i Jesosy izany teny izany, dia talanjona ny vahoaka noho ny fampianarany, satria nampianatra azy toy izay manana fahefana izy fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy.